Miarahaba antsika rehetrarehetra. Mino aho fa salama tsara isika. Izao indray izay vao afaka nihaona kely hanohy ny resaka ny tantara izay ataontsika histoire, fa tsy hoe tantara an-tsary na tantara radio, ilay resaka histoire ataontsika isan'andro. Tamin'ny farany, raha nahatadidy angamba isika, dia resaka Egypte, dia resaka Bantou, ny tantaran'ny fiavian'i Madagasikara ary koa ny razambe izay izao tontolo izao, izany hoe ny olona voalohany indrindra teto ambonin'ny tany. Hotohizantsika izay fa ho développeko lavalava kely androany mikasika izay Egypte izay, satria ny teneniko foana hoe ny zavatra eto ambonin'ny tany dia efa nisy taloha, dia ilay teo ihany no miverina fa tsy misy zavatra niova mihitsy. Évolution technologie ihany no niova, izany hoe ny niova kely fotsiny, satria raha vao ny olona mangala-tahaka dia tsy maintsy ovaina kely ilay zavatra alainy tahaka mba tsy ahafantaran'ilay olona azy ary mba tsy dia hitovizany izany. Nisy fanina nanontany indray andro hoe ny anglisy ve no nanao ny namorona ny fimailo? Namorona ny fimailo dia efa nanao, efa nampiasa fimailo contre infection ny tao ny Egyptiana taloha, vita tamin'ny tataviana osy. Izany hoe ilay tataviana osy nanaovana fimailo na préservatif, capote tamin'izany fotoana izany. Dia taty aoriana izay vao nanaraka an'izany ny Romana, dia efa mitovitovy amin'izay, mbola tatavia ihany koa na osy, dia nanaraka ihany koa ny Chinois aloha, izay vao ny Romana. Nanaraka ny Chinois dia efa nampiasaina taovana lambo na taova ao anatin'ny lambo sy osy izany nanaovan'izy ireo ny kapoty, ny préservatif, ny fimailo. Dia taty aoriana kely izay vao nanaraka ny Européenne na ny Caucasienne, dia taty efa tia fara be taoriana be taty izay vao iny fimailo ampiasainy olona amin'izao fotoana izao iny. Dia taloha izany ilay noteneniko teo hoe ilay zavatra efa nisy tao Egypte daholo no misy nampiasaina amin'izao fotoana izao, ary navadika kely fotsiny ilay izy, mba navadika an'izy ireo kely fotsiny ilay tantara, dia navadika ho Baiboly, satria efa teneniko foana izay moa taloha hoe ilay tantaran'ny Afrikana taloha no navadika, dia avy eo izy natao tao anatin'ny Baiboly. Betsaka ny olona izay mbola manambany tena mieritreritra hoe i Adama sy Eva no nipoirany izao rehetra izao, fa tsy misy ny tany afara tany, tany zavatra efa lasa. Mieritreritra koa ny olona sasany hoe izao zavatra misy iainantsika eto izao dia ireo ataoko hoe Caucasiana ilay izy, satria ilay Caucasiana fifangaroana olona izay hoe mazava hoditra, fotsy na ny vazaha ny antsointsika azy, izany hoe mahatonga an'iny hoditra io dia ilay hoditra an'ilay Caucasiana dia tsy mahatanty an'ilay ultraviolet na masoandro fa mahatanty kokoa ny hatsiaka. Dia izany no mahatonga azy ireny ilay fotsy hatsatra be, dia izay no mahatonga azy ireny antsoina hoe Caucasiana. Caucasiana fifangaroan'olona be dia be, fifangaroan'olona be dia be, tsy hoe ireny vazaha irery ihany no atao hoe Caucasiana. Anatin'izany Caucasiana izany ny Arabo, ireo manao azy jiosy amin'izao fotoana izao ireo, ny Sinoa, ny Amerindian, izany hoe ireny antsointsika hoe Apache ireny, fa ireny mbola tsy dia antsoin'izy ireo Caucasiana araka an'ilay hoditra ny mena. Ohatr'izany ihany koa mahazo ny Sinoa, arakaraka an'ilay hoditra ny jaune dia tsy ataon'izy ireo hoe Caucasiana ilay izy. Caucasiana izany afaka mi-verifier ao amin'ny Wikipedia, ao amin'ny Google, raha ohatra ka. te hahafantatra mikasika an'izay fa tsy ny Européenne rehetrarehetra ihany no Caucasiana fa fifangaroana olona izay manana mélanine amin'ny hoditra tsy mahatanty ultraviolet na tsy mahazaka masoandro, tsy mahazaka masoandro ihany koa ny mason'izy ireo, izany no mahatonga azy ireo betsaka be no mitondra solomaso ary betsaka be ny malaky tsy mahita rehefa mahazoazo taona na rehefa tratry ny siramamy be loatra na tratry ny diabeta betsaka loatra dia tsy mahatanty masoandro ary izany mahatonga azy ireny ihany koa ilay betsaka be ny voan'ny cancer ho an-dry zareo izay manao bronzage mba te hanova an'ilay hoditra satria tsy mahatanty an'ilay ultraviolet direct avy amin'ilay masoandro na dia asiana crème aza mbola sahasahirana marary ilay hoditra an'izy ireny raha ohatra ka tratran'ny masoandro. Izay ny atao hoe Caucasiana dia tia misy palette anankiray, izany hoe ny tsara marihina kely aloha fa ny mikasika ny Egyptiana rehetrarehetra dia efa araky ny tantara izay avoakan'izy ireo isan'andro dia hoe ny resaka ny bibliothèque d'Alexandrie isika dia nodorana na nosimbaina. Izay ny tantara mivoaka fa raha fahafantarana azy izany, fahafantarako azy manokana, tsy misy biblioteka nosimbaina fa ilay boky tsy dia misy ilana azy loatra no nodoran'izy ireo satria raha ny zavatra nisy fahaizana nananan'ireto Egyptiana ireto dia notahirizin'ireo Caucasiana izay efa tafiditra s'infiltré na efa nisy nanambady an'ireto satria nisy Européenne anankiray, Caucasiana izany aloha, nisy sinoa nanambady Egyptien anankiray fa saingy tratra ny satria namadika ilay izy dia tratra ilay sinoa dia efa avy eo moa izy nahazo ny châtiment novonoin'ireo Egyptiana dia taorian'izay izany izay vao tena nisy pharaon nahazo tsara ny tanjaka nampikambana ny Egypte ambany sy ny Egypte ambony, ny Basse Egypte sy ny Haute Egypte. Taorian'izay kosa indray dia mbola nisy Européenne nanambady Egyptiana anankiray ary nanapoizina ilay mpanjaka Egyptiana dia tamin'io fotoana io no nahatonga ny tanjakin'ireo Egyptiana izay lefy tanteraka noho izay poizina nahazo ny lehiben'izy ireo izay na ny pharaon faran'izay nitondra tao ary tamin'izany fotoana izany nahatonga an'ilay bibliothèque izay lazain'izy ireo hoe nosimbana satria ny Greka niteny hoe ny Arabo no nanimba no nandoro ilay bibliothèque dia ny Arabo kosa indray nefa niteny hoe rehefa tonga tao Egypte izahay efa tsy nisy bibliothèque intsony dia noho izany ny Egypte ny Greka no nandoro azy fa raha hitantsika izany izao fivoarana sy zavatra rehetrarehetra iainana izao satria manontany tena ny sasany hoe fomba ahoana moa ny Caucasiana toa matanjaka be, tena mahay zavatra be. Ilay zavatra taloha tany ilay fananana nananan'izy ireto, fahaizana nananan'ireto Egyptiana ireto taloha no notahirizina ilay boky dia asaina henointsika hoe nahita papyrus tary izahay dia misy zavatra ohatran'izao fa ilay zavatra fahaizan'ireto dia notahirizin'izy ireo dia izany no mahatonga azy ireo matanjaka fa na ilay tanjaka zavatra efa nisy taloha ihany no havaozin'izy ireo fotsiny. Raha hijery ny fomba nanaovan'izy ireo an'ilay pyramide fotsiny dia pyramide misy telo, misy angle anankitelo ilay pyramide dia samy misy vibration directe amin'ny masoandro, volana, kintana. Izay no nahatonga ny nanaovan'izy ireny an'ilay izy anankitelo ireo satria efa nanana fomba fijerevana an'izany kintana izany izy ireo ary fomba fandinihany ny fihetsiky ny kintana sy ny anarany sy ny rehetrarehetra mikasika ny kintana sy mikasika ny masoandro ary mikasika ny volana. Ity palette ity manoro antsika ny sacrifice izay nataon'izy ireo taloha tamin'izany fotoana izany satria ity pharaon faran'izay natanjaka indrindra nampikambana ny Egypte ambany sy ambony. Ny raha jerevana ilay sary dia ity pharaon iray ity mitazona olona ho atao sacrifice dia misy olona anankiray mitsangana io afarany io izay mitazona ny kirarony sy mitazona. Tsy haiko inona ny tazominy anankiray io, mitazona kiraro satria amin'ilay toerana nanaovan'izy ireo an'ilay sacrifice dia toerana masina dia tsy azo nasiana kiraro, izany hoe tsy mahazo mitondra kiraro. Dia raha nandinika anaty Baiboly dia misy an'i Moïse ilay hoe nandeha tany amin'ny tendrombohitra dia hoe esory ny kiraronao fa tany masina ity alehanao ity, dia tsy azo asiana kiraro. Dia le misy embrouillena ny tenin'ny lohantsika ilay hoe hanao sacrifice olona ny zanany, tsy haiko intsony ry Abrahama, dia avy eo lasa nivadika hoe nahita ondry tao anatin'ny tsilotsilo tao ry Abrahama sy ny tariny, dia ohatr'izany ihany koa ny Moïse izay hoe nirahana nanoratra ny didy 10, izany hoe palette mitovy amin'ity ihany ilay palette, dia mitovitovy amin'izao ihany ilay izy. Dia io palette io misy tandrok'omby io satria teneniko foana hoe ilay Egyptiana ny omby faran'izay manan-danja indrindra amin'ireo Bantou, amin'ireo Afrikana mihitsy, dia io misy sarina omby amin'ilay ambony indrindra ilay sary amin'io palette io. Misy an'io vorona kely io, épivier ny anarany, épervier, épervier ny anarany, io ny symbole an'ilay Horus na ny symbole ny mpanjakan'ny masoandro satria ohatran'izay fiantsoan'izy ireo azy, ny créateur na ilay namorona izao tontolo izao. Dia io olona ataon'izy ireo sorona io dia caucasiana, io izany hoe sinoa izy io, sinoa izay namadika ny lehibena tribu tao satria nisy nanambady sinoa ny anankiray dia namadika saika hoe haka ny pouvoir an-dry zareo, dia tratra ilay sinoa dia natao nahazo châtiment, dia natao sacrifice, dia rehefa vita ny sacrifice izy io dia ny asan'io épervier io maka an'ilay fanahy, izany hoe ilay fanahy ilay mivoaka avy amin'ny orona rehefa maty ny olona mantsy dia mivoaka avy amin'ny orona ilay izy, dia azon'io fanahy io, dia izay fanahy azo nalaina amin'izay ilay olona natao sacrifice izay no manome pouvoir an'ilay olona, izany hoe mampatanjaka be azy sy izay zavatra teneniny tanteraka, ilay zavatra ilainy azony daholo. Izany hoe azony io symbole izy io, io vorona io, fa ilay rehefa manao ilay sacrifice zareo dia misy incantation atao na misy teny izay avoakan'izy ireo tenenina, dia izay no ahazoan'izy ireo ny symbole ny izay tian'izy ireo atao. Ny tiako tenenina amin'izany, ilay sacrifice teneniko isan'andro dia efa nisy tany aloha be tany, izany hoe tamin'ireto andron'ireto Egyptiana ireto efa nanao sacrifice humain ry zareo ireo, efa nanoratra, efa nanao sary, efa nahay nanao architecture, efa nahay namaky ny resaka kintana. Dia nisy ireto izany efa nanana fomba famakiana ny kintana, ny famantarana ny anaran'ireo kintana ireo sy ny fomba fihodinan'ilay tany, fihodinan'ny tany sy ny masoandro. Dia ao anatin'ny Baiboly misy ihany koa ilay hoe ranon'i Noa. Misy anatin'ny Baiboly ao ilay hoe tondra-dranon'i Noa. Ilay tondra-drano nisy tokoa ny tondra-drano tany aloha be tany ary misy document adinoko ny anarany fa manaraka alaiko ilay documentaire dia omeko anareo ny lien fa nometarin'izy ireo ny pyramide dia nahitana preuve na rano, nisy diana rano be tokoa tamin'ilay pyramide ary ao anatin'ny pyramide dia nahitana ohatran'ny building be mantsy ny anatin'ilay pyramide fa any anatin'ilay izy fa tsy ohatran'ilay building amin'izao fotoana izao ireo hoe hitantsika avy aty ivelany fa ao anatiny ao daholo misy karazana salle maro dia maro ao anatiny ao ary nisy toerana iray dia nahitan'izy ireo taolam-balona biby isan-karazany, nisy taolam-balona elefanta tao, nahitana taolam-balona saka, nahitana taolam-balona vorona, ireo biby rehetrarehetra eran'izao tontolo izao hita tao anatin'io. Hita tao anatin'io Egypte io ary anatin'io pyramide io. Ary io pyramide io hatramin'izao, na dia efa nitadiavan'izy ireo moyen rehetrarehetra nisimbana, tsy nety simba. Io pyramide io, na horohorontany manao ahoana ny mihetsika eo, tsy mbola nisy na nahasimba an'io pyramide io. Izany hoe le fiainana taloha tany no nosoratan'ireto Caucasiana tonga taty aoriana ireo ka navadikin'izy ireo ho fiainan'izy ireo, satria matetika rehefa mamaky, mijery documentaire antsika, dia mahita an'ilay daty hoe avant Jésus Christ na avant notre ère. Le avant notre ère le tenenin'izy ireo amin'izany sy le avant Jésus Christ, tamin'ny fotoana niterahan'i Jesosy Kristy, izay mbola ho hazavaiko izay rehetra rehefa avy eo. Dia tamin'ny io daty io izany le anaovan'izy ireo azy hoe le avant notre ère, ary avy amin'izany no mahatonga azy ireo hoe i Adama sy Eva no olona teto voalohany amin'izy ireo, satria i Adama sy Eva moa efa niarahantsika mahita fa mangamaso be, nefa mbola misy ihany koa ny olona tsy dia mahita tsaina loatra mino miteny hoe fa angaha i Adama sy Eva nanana endrika na Jesosy tsy manana endrika. Dia ho hazavaiko izay zavatra izay rehefa avy eo. Fa ny pyramide nahitana diana rano, nahitana squelette na biby betsaka dia betsaka. Talohany i Alefy dia efa nisy papyrus hita izany tany Egypte, dia efa nampandre izy ireo hoe amin'izao daty dia hisy zavatra hitranga ohatran'izao, satria ny fomba famakian'izy ireo izany, fanisan'izy ireo ny fihodinan'ny tany, satria ilay tany mihodina miaraka amin'ny volana, fa ilay tany, ilay volana kintana, ilay masoandro, ilay fitambaran'izy ireo izany dia misy fiantraikany betsaka amin'ilay tany, satria ilay tany mihodina 24 heures anatin'ny andro iray, dia anatin'ny iray taona izy 365 andro. Dia amin'ilay izy mihodidina dia mi-s'incliner, izany hoe manao ohatran'izao, mitongilana kely, satria arakaraka ny fihodinany. Dia ilay tany, raha ohatra ianareo izany manodina zavatra anankiray, ohatran'ny hoe manodina toupie, dia rehefa ahodina ilay zavatra dia tsy maintsy mihorirana kely ohatr'izao izy rehefa mihodina. Rehefa tena mihodina dia ohatran'izay fomba fihodinan'ny tany. Rehefa mihodina izy dia ohatran'ny hoe amin'ny point de départ, miala amin'ilay toerana amin'ilay fotoana nanodinanao azy izy, dia miverina amin'ilay fotoana ilay voalohany nanodinanao azy iny ihany rehefa hijanona. Dia ohatran'izay ny tany, izany hoe miala avy ao amin'ny point anankiray izy dia mihodidina. Dia iny tany iny tsy hahavita fihodidina ny tenany iray manontolo, satria ny masoandro ngeza dia ngeza, tena ngeza be, dia ilay ela be ilay tany izay vao voahodidina ny masoandro, ary ilay izy mihodina, mihodina, mihodina dia mihorirana. Dia ilay fihoriran'izy iny izany ilay sy ny fitambaran'ny masoandro sy ny volana dia manome influence izany, misy influencer an'ilay tany, dia mahatonga le ohatran'ny hoe manome aretina na manome mampalemy an'ilay tany. Dia vao mainka manome vibration an'ilay tany mihodina. Dia rehefa hihodina, rehefa akaiky tonga amin'ilay point de départ izy, dia lasa manintona raz de marée na manintona rano be ilay vibration an'ilay masoandro sy ilay volana. Dia izany ilay mahatonga an'ilay déluge, ilay tenenintsika sy ilay tenenin'izy ireo amin'izao fotoana izao hoe ho avy ny farandro. Fa izy ireo tsy mbola mahay mamaky an'izay zavatra izay, dia lasa mampatahotra olona na lasa zavatra hafa ny fampitahoran'izy ireo ny olona. Fa taloha efa namoaka an'izay ireo Egyptiana hoe amin'izao daty izao, izany hoe afaka 3000 taona, isaky ny 3000 taona izy io izany, satria ilay fomba fitongilanan'ilay tany amin'ilay izy mihodidina dia mahatratra eo amin'ny 25 920 ans, izany eo amin'ny 220 920 taona fihodidinan'ilay tany amin'ny masoandro. Dia iny masoandro iny, iny fihodinana iny izany, ny fomba Iny ilay fitongilanan'ilay tany iny no antsoina hoe précession des équinoxes, izay ny anaran'izy iny an, arakaraky ny le changement ny axe-n'ny fihodinan'ilay tany izany, ilay rotation-n'ilay tany an, dia isaky ny 26 manodidina ny 26 000 ans na 3000 ans eo ho eo an, dia tonga amin'ilay toerana anankiray ihodidinan'ilay nialany ilay tany. Izany hoe arakaraky ny astrologique izy io, satria efa nahay nanisany izany resaka kintana izany ry zareo izany tamin'izany fotoana izany an, dia ny io précession d'équinoxe io an, io le 25 920 ans io an, divisena 12, dia ilay isan'ny 12 iny no ataon'ny Caucasiens-nareo amin'izao fotoana izao, na antsoin'ireo Européens-nareo amin'izao fotoana izao hoe zodiaque, le misy Vierge, Taureau, Poisson sy ny tariny. Amin'izao tsika moa efa Verseau tsika amin'izao fotoana izao, izany hoe efa misy Poisson sisa mbola hodiavintsika. Dia arakarakin'izay fanisan'izy ireo izay, ireo Égyptiens ireo azy izay an, dia any amin'ny 2100 any izany izay vao mahafeno an'ilay 26 000 ans na le 30 000 ans. Ary io an mba efa nianaran'ilay Inca ireny izany nanisana azy io, fa diso foana, satria izy ireo nieritreritra hoe tamin'ny 2000 na tamin'ny 2011 na tamin'ny 2012, fa tsy mbola complet izany rehefa anisan'izy ireo azy an, dia tsy mety tonga amin'ilay farany. Le Poisson izany an, efa tapitra tonga eo amin'ny Poisson an, dia tonga amin'ilay eo amin'ny Poisson izany ny point de départ ny le rotation n'ilay tany. Izao tsika mbola Verseau izany, mbola misy firy taona izany? 100 ans, any amin'ny 2100, manombonomboka any manodididina 2100 any izany an, zay vao mihodina, zay vao tanteraka amin'ilay point de départ n'ilay fihodinan'ilay tany. Dia zavatra moa rehefa manodidina, rehefa mihodidina zavatra, dia matetika misy secousse, dia ilay secousse, le vibration n'ilay tany mihodina iny no mahatonga an'le hitanao zao ohatrany hoe mihazakazaka anao mitondra rano amin'ny vera, dia arakaraky ny fihazakazanao iny dia mihetsiketsika le rano, dia le rano anatin'ny vera, dia ny hafarany iny rano anatin'ny vera iny ritra e, na raraka izy rehetrarehetra, na misy ambiny kely, na ritra mihitsy le vera. Dia raha ohatra ka tsy latsaka miaraka aminao mihazakazaka eny le vera, dia very daholo ny rano. Dia ohatrohatran'izay. Misy dikany ve ny amin'ireo Égyptiens ireo ny masoandro a? Izany no mahatonga azy ireo nanamboatra an'le, izany hoe natao metarina tsara le toerana nasiana le pyramide, ary manandrify kokoa ary manandrify tsara ny amin'ny lera fipoiran'ny masoandro ary fatorian'ny masoandro. Manam-pahaizana be ireto olona ireto a, ary izany ihany koa no nahatonga an'ireo Romana rehefa nahazo ny Egypta, dia izany no nahatonga an'izy ireo nanao ny fetin'ny masoandro ho 25 décembre. Ary io fety io no nataon'izy ireo nandraisan'izy ireo navadika ny chrétienne taty aoriana, natao hoe nahaterahany Jesosy Kristy. Nanao sacrifice Moïse, nahazo pouvoir, namoaka an'le hoe ny Jiosy natao andevo, izay tsy dia hitako loatra ny taratr'izay zavatra izay, tsy dia hitako loatra ny tantara ny tantaran'izay zavatra izay hoe natao andevo tokoa tany Egypta. Fa raha ny andevo dia iaraha-mahalala fa dia ny Afrikanina no andevo hatrizay, ka mbola misy manao andevo moderna amin'izao fotoana izao. Misy ny tantaran'ireo Jiosy iaraha-mahalala ihany koa, fa dia vaovao, izany hoe vao moderna be, dia iny zavatra nitranga nanaovan'ny Allemand anazy ireny izay angambany ny tantarana Jiosy fantatro sy fantatsika izay manaraka ny tantara. Fa raha resaka andevo sy nandevozina Égyptiana izany, araka ny tantara izay tantaraiko taminareo hatram-boalohany, dia samy Afrikanina izy ireo, no ny Afrikanina niala avy any Soudan no nanandevo ny ireo vazimba izay efa tao Egypta taloha. Izay ny zavatra nisy ary ireo vazimba ireo no niparitaka niala satria tsy nahatanty intsony ny fanaporetahana, ny fampijaliana nataon'ireto Soudanais ireto dia niala dia niparitaka dia hatramin'izao niparitaka izay mbola aparitakin'izy ireo hatramin'izao fotoana izao io dia ilay. Ilay tantara moa izany nangalarina ilay tantara dia navadika ho tantara hafa dia io nampiasaina natao baiboly izay nazahoana izao rehetra rehetra izao sy nanandevozana ny afrikana amin'izao fotoana izao ary izao tsara tsara fantarina fa tena efa mifoha ny mainty hoditra amin'izao fotoana izao, mifoha ny afrikana, raha tsy hiteny fotsiny aho hoe ao Amerika izao an, dia efa misy communauté na samy mainty hoditra fa tsy misy tsy misy caucasiana ao anatin'izany toerana izany an, satria betsaka loatra izany ny fampijaliana ataon'ireo mpitondra mpitandro filaminana azy ireo, tsy maninona tsy maninona ilay mainty hoditra ireny dia tifirina à bout portant na na vonoina araka izay tian'izy ireo atao dia efa misy communauté ao Baton Rouge izay efa mainty hoditra iray manontolo na black iray manontolo ny ao dia efa manana ny orinasan'izy ireo, lakilasin'izy ireo, collège-n'izy ireo na ny université-n'izy ireo. Any Afrika koa efa misy maromaro efa manao communauté ohatr'izany dia na dia efa tadiavin'izy ireo ary mbola tadiavin'izy ireo ny fotoana hanarahana, hampisarahana an'izany afrikana izany dia efa mikambana izy ireo amin'izao ary efa misy maromaro, tsy mbola izy rehetrarehetra fa efa mikambana ary dia tena raha mikambana izy rehetrarehetra dia ho matanjaka ary hatanjaka indray mandeha ohatry ny taloha indray fa isika malagasy no mbola misara-bazana fa variana miady politika, manao ady politika mianakavy ao dia. Dia ho taraiky lava eto an, dia ihomehezan'ny rehetrarehetra eo, dia hiandry ny Paoly ny hafarantsika satria ny ny politikan'ny gasy izay manimba zavatra efa ho 59 taona na ny taloha tany ary efa nisy ihany koa fa tsy nampivoatra dia mbola iny ihany izay tonga eo ao hitadiavina ongana, izay tonga eo tadiavina ongana, rehefa miala ny sasany dia mbola mahita tenenina hoe tsy mety ny fitondranao fa miala fa ny anah mety, dia ny an'ny sasany izany moa dia misy dia tena manararaotra an'izy ireo hoe aty ivelany dia tena manararaotra mitady toerana dia mifanaratsy, manaratsy ny mpitondra, manaratsy ny zava-drehetra nefa rehefa tonga eo tonga eo dia mbola mitovy amin'iny ataon'izy iny ihany. Raha fandinihina azy tsy tokony handany andro hifanongana handany andro hifanaratsy hoe miala fa tsy mahay na manao an'izao satria matoa Madagasikara tsy nivoatra tanatin'izay 59 taona izay dia misy dikany, misy antony izany hoe dikan'izany samy tsy misy mahay fa tsy tokony samy hifampiteny hoe ianao tsy mahay mitondra, ny fitondranao tia tena, ny fitondranao tia vahiny, samy nanao daholo ny tonga teo ary izay mahatonga anah miteny hoe tsy tia mpanao politika. Mpanao politika izany tsy tokony azo atokisana fa na hanongana ny mpitondra eo dia hiverina eo dia mbola mitovy amin'iny ihany ny atao fa tsy maintsy mbola vahiny ihany no ahazo vahana na io vahiny aziatika io na vahiny inona io fa rehefa vahiny dia vahiny izay. Raha vao tsy gasy mihitsy izany hoe ny gasy no omena lanjany aloha dia dikan'izay mitovy ihany ny nataonareo teo, efa 59 taona tsy mbola nanankarena Madagasikara fa mbola nahantra, mihamahantra, mihamahantra, mihamahantra dia mifandany andro, mifanaratsy, za tsy za manana porofo, za tsy manana taratasy, manana zavatra mikasika anao dia. Lany andro fahatany amin'ilay mifanilikilika sy mifandridadrodana eo dia tsy hisy zavatra vita. Dia ny sasany koa mahazo toerana tsy mahay manao ny asa atao fa ny vola fotsiny ihany no hohanina. Hijanona amin'izay resaka tantaran'i Egypta sy tantaran'ny manodididina an'i Afrika izay tsika. Mino aho fa mety mba. Nahaliana anao izay an. Dia manaraka indray manao misimisy an. Isaorana betsaka nanaraka hatramin'ny farany an. Dia aza adino ny mi-abonner, aza adino ihany koa manao commentaire. Veloma daholo an.